Nanentana kosa ny amin'ny Ameriana Sianajana ny tena soatoavina malagasy ny Flou national ny antoko MDM Pierrot Razonarvelo nandritra ny dia ny tany Maintirano sy tany Mahajanga ny farany herinandro teo sy nadinoiny hatrany ihany koa moa ny fanentanana ny amin'ny fandraisana anjara ao anatin'ny fifidianana. Tokony anangana parlementaire efa telo isika eto Madagasikara ka ireo sojabe sy tangalamena no mpikambana ao aminy izay no sosokevitra nataon'ny filohan'ny nasionalny antoko MDM Pierrot Razonarvelo nandritra ny fandalovany tany Maintirano faritry Melaky ny farany herinandro teo. Tokony averina amin'ny fomba fisainan'ny malagasy mantsy hoy izy ny fankataovana soatoavina satria izay ihany koa no anisan'ny fototry ny olona fa ny fahatselova fa iraitsika eto Madagasikara ary nahaiza ny toerana misy antsika nahaiza ny région misy antsika na ino ny finoana misy antsika dia malagasy iraitsika satria Madagasikara ity dia natokana ary atsika rehetra malagasy no agnatiny aby dia zao hoe malagasy aby nahaiza misy antsika ary zay indrindra no mahatonganay hoe tsy mety tsy mitsidika miavana any Maintirano amin'ny faritra Melaky. Nandritra ny fiainana tamin'ny mponina tao amin'ny tranom-pakon'olona tao an-toerana dia nitaraina reto farany no ny faharatsian'ny foto-drafitrasa any amin'izy ireo indrindra fa ny lalana raha tsy laza afa-tsy ny lalana mampitohy any Maintirano sy Tsironimandiny izay mirefy 700 kilometatra nefa dia vitaina anatin'ny 720 ora rehefa maintany. Nampanantena ny ametraka tsindry amin'ny fitondram-panjakana sy ireo mpandraharaha ara-toe-karena izy ireo amin'ny tokony andraisan'izy ireo andraikitra amin'izay fanamboaran'izay. Tany Mahajanga indray dia ninatrika ny fankalazana ny fa10 taona ny ekara Saint-François Xavier ao Mahabibo Andriamatoa Pierrot Razonarvelo izy izay nanampy tamin'ny fanamboarana ny trano vaovao ho an'ireo mpianatra katesisy amin'izany paroasy izany. Mbola toy hatrany moa ny fitsidiam-paritra izay tanterahany Flou national ny MDM ao anatin'ny herinandro maromaro izay mbola tafiditra ihany koa amin'ny fankalazana ny faharoa taona ny tsingerenana ny atoko. Tanjona ny iona sy ny fanankarozana hevitra amin'ireo mpikambana isa-paritra.